Sarimiaina Kristianina Malagasy eto amin'ny NCTV. Neny ô, andeha hianatra amin'izay za fa sao tara. Andana ary e! Efa mivavaka za ndry a! Efa mivavaka ary Neny a! Iny izay tsy adino iny. Efa any daholo ve ny fitaovana rehetrarehetra sa misy zavatra adino? Le vola anaovana photocopie zao no tokony mbola omen'i Neny anah. Ein marina, saika adinoko. Ohatsinona moa kay akia le izy? Ah, 3000 le izy ry Neny a! To dia natambatry le mpampianatra tsinona ny iray volana. Iny ary ny 5000 e! Dia alohan-dry ny 3000, dia goûter an-dry ny 1000, dia entin-dry miverina ny 1000 rahariva. Misaotra ry Neny a! Zay zany, tahin'i Jesosy Neny, bonne journée! Coucou Nancy, coucou Angela. Coucou Kindria. Dia ahoana sy ahoana? Milamindamy avao e. Misy afera be ty ry Larissa, ahoana sandry? Inona aloha le izy fa tsika sa foana e. Zany ve dia tsy arako fa mitondra vola photocopie daholo nge ny ankizy androany e. Poaka be indray tsika androany e, tonga dia za mandama ny afera. Zao nanaovana azy, ndry mody mampiresaka an'i Sylvia sy Nancy ary Angela dia zay sy lahatsiny avy mamaha moramora ny kitapony. Sady efa hitako ny fitoeram-bolan'ireo. Raikitra izany e, sady efa hiditra izao dia mila maimaika tsika. Coucou ki nareo a, inona izao no malaza e? Tsy dia misy akia fa ny fahasoavan'i Jesosy a. Iny izay nareo sy lehibe Jesosy be a, ohatran'ireny niakatra velona any an-danitra ireny. Paozy en plus tsy maharaka mihitsy. Tsy hitako izao izay hidiran-dry amin'izany fa izay tiany io. Sady njy a tsy ny tonga aty fotsiny sady mila vaniny a. Paozy njy nefa te hampisehoseho zavatra rehetra any. Reto koa ohatran'ny mitovy daholo. Eo tonga dia ianao mamono kitapo ny fahalarasa ohatry ny mifamaly indray izany ataony izany fa tsy mampiresaka. Ndao ndao ndao. Eh, tia tanana e! Ary eto kay hitady hangalatra. Kiala moly ty kay hody mampiresaka fotsiny kay mitsikombakomba. Ndao hiala fa tsatra. Miala latsa fa tonga dia birao androany e. Tonga dia nareo telo mihitsy. Aza atao an'izany kia fa za nge efa troisième avertissement e. Tena mifona kia. Hay sao dimba kanefa tena matahotra ihany, aleo voaroaka any. Ao fa tsy maninona akia fa aza atao intsony amin'ny manaraka. Zany ve akia dia avelan-dry fotsiny a! Sady efa nanao may vava be izy teo. Aleo akia mandefitra fa tsisy tombotsoako raha voaroaka izy a. Tena merci kia, hita mihitsy nareo hoe tena mivavaka. Ny tenin'Andriamanitra ange milaza hoe mandefera na dia ny amin'ny tsy rariny aza e. Fa njy mila mitandrina amin'ireo naman-njy jiolahimboto ireo, hampidi-doza an-dry ireo ny farany. Tena marina akia izany fa misaotra betsaka. Tonga dia lako mihitsy ireo androany fa mampiditra andro fotsiny. Sady izao ange ny tenin'Andriamanitra e, ny fikambanana amin'ny ratsy manimba ny fitondran-tena tsara. Sady amidin'ireo nefa ranjy. Ndao hiala ndao hiala fa tantara. Mba afaka minamana aminareo ve ki za? Nga tsy hoe hafahafa be indray ny paozinay? Ok akia zay fa izy ary efa mba niala ny ratsy nataony an! Mba mandefitra foana hoa tsika. Tonga dia mamonjy fivoriana ny tanora za njy am sabotsy. Etika izany e, sady za efa tay hiala amin'ity mangalangalatra sy môlamôla ity sady tsy mahasoa mihitsy. Hay efa tonga ny zanako. Ie, efa tonga ary Neny a. Dia ahoana akia ny tany am-pianarana tany? Milamina tsara? Milamina tsara. Fa ilay vola ange ry Neny saika nangalarin'ilay mpiara-mianatra aminay e. Dia lasany ve? Isaorana an'i Jesosy fa tsy lasany aloha. Izay no mahatsara an'ilay mivavaka. Misy anjelin'Andriamanitra miaro antsika, miaraka amintsika. Sady navadik'Andriamanitra ho tsara le izy, le ankizy saika hangalatra indray ary lasa hiaraka hanao tanora aminay. Aleloia! Tena hoe miara-miasa mahasoa ny zava-drehetra. Raiso tsara izy e! Sady Jesosy nge tsy tonga hiantso ny marina fa ny mpanota mba hibebaka e! Tena marina mihitsiny izany. Zay aloha ry nefa andeha hametraka kitapo aho hivavaka hisaotra ny androany a! Ndana ary e! Tsy adino mihitsy mivavaka alohan'ny handeha, dia mivavaka rehefa tonga. Tsy adino iny ka! Lesona azo tsoahina ho antsika androany an! Azo atao tsara miova, azo atao tsara miala amin'ny toetra ratsy. Andriamanitra tsy avy antso ny marina fa ny mpanota hibebaka. Narahanao teo Madagascar Christian Animation na Sarimiaina Kristiana Malagasy. Misaotra anao nanaraka ny fandaharana androany. Amin'ny herinandro toy izao indray eto amin'ny MCTV.